Fa izy no tiako, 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 tiako tsy manam-piovana Tiako tantanana eo ambany lanitra sy ny tanàna ô Izy no tiako, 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 tiako tsy manam-piovana Tiako tantanana e Tiako tantanana e. Tarafin'ny volana mantsy ilay lavarangana fijorojorontsika mamirapiratra e. Za moa zany efa tamin'ny voalohany mihitsy dia efa niaraka tamin'i Samoela. Fa tamin'ny album voalohany tamin'ireny mampirevy ireny ny tenako dia efa tao anatin'ny tarika Samoela. Nanomboka tamin'ny taona 2010 aho no nitendry tato amin'ny tarika Samoela, nitendry vata manga. Tamin'ny 98 aho no tao amin'ny tarika. Ho an'i Zixa manokana, za zao telo, efatra taona teo aho zany zao no tao anatin'ity tarika Samoela ity. Ny nahatonga an'ilay izy izany raha hazavaina tsotsotra dia Ny anareo lahy zany aloha zany tena marina finamanana no nandeha aloha dia rehefa avy eo amizay nandeha ny hoe hanao mozika dia tafaraka tao anatin'ilay mozika foana zany dia hatramin'izao mbola ato anatin'ny tarika Samoela. Dia tamin'izaho mbola tsy mbola nitendry fa soundman ny asa fa nanomboka 2001 aho nanomboka nitendry tao amin'ny tarika dia hatramin'izao. Aza avela irery aho ô. Lavitra be nge ny lalana ô. Aza arianareo aho ô. Aleontsika tsy fanary an-dalana. Aza avela irery aho ô. Lavitra be nge ny lalana ô. Aza arianareo aho ô. Aleontsika tsy fanary an-dalana ô. Ny tena tanjak'ilay tarika, ity tarika ity izany isan'ny tarika miresaka be indrindra momba ny fiainana andavanandron'ny mponina eto Madagasikara. Isan'ny hoe tarika sahy mampiseho ny lafiny rehetrarehetra, ny lafim-piainana rehetrarehetra misy eto amintsika izany ity tarika ity. Ny fahitako ny mpankafy Samoela aloha dia dia tena hafahafa noho ny hitako hatramin'izay ny mpankafy satria tena iainan'ny zareo iainan'ny zareo mpanatrika ao izany indrindra ilay ao anatin'ny fampisehoana iainan'ny zareo mihitsy ilay ilay mozika, ilay hira. Le tonony le hira de ohatran'ny hoe ry zareo mihitsy miaina ilay izy mandritra ilay fotoana ilay fampisehoana iny. De na ho anay le eny ambony sehatra ara ny tena ohatran'ny hoe ingain'ilay izy ho azy. Ny tournée tena nanamarika ankoatran'ny hoe fitelezana ny faritanin'i Madagasikara izany dia ilay tournée nivoaka tany ivelany tena nisy nahitana traikefa be satria nitendry amina scène Manara-penitra. Eny akory ataoko anao fa maraky maro maso avivo zao sy zao jerijerika avao akory ataoko anao Eny akory ataoko anao nandalo be moziky aja maro ro ny vy be moziky ro malaza akory ataoko anao Marary ny aiko zao ka fijaliana orozy maître anako marary. Izy ireny dia sisany teo Ny ambiny efa lasa fa leo Izy irery any sisa tavela Ny hafa efa dila efa elo Izy irery any hatramizao No mbola miandry sy matoky anao Izy irery any tsy mety miova ô No mbola mino fa hiverina androany Ny fivoarana hitako aloha zany a, voalohany indrindra ny tany am-boalohany zany zay de ohatran'ny hoe nampiasa kabôsy, nampiasa. Eny e, zavatra ohatran'ny hoe traditionnel dia guitare électroacoustique dia taty aoriana ny niampy ny niampy clavier, ny nanampy guitare électrique, niampy batterie, niampy hatramin'ny fitaovana ny mivoatra nanaraka ny fivoarana dia nanaraka an'izay mihitsy koa le mozika nefa na izany na tsy izany ary izany le mozikan'i Samoela dia raha vao henontsika raha vao maneno dia fantatra foana hoe Samoela izany mandeha izany. Tao anatin'izay album efatra izay ny fivoarana tsapako aloha dia niainga avy eo amin'ny acoustique le le inspiration sy le fanehoan'i Samoela ny ny sanganasany dia miha mandeha tsikelikely nankany amin'ny électrique dia hatreto izy izao tena électrique. Miha mandroso amin'ny miha mandroso zany le tarika amin'ny resaka mozika tiako tenenina fa le maha Samoela an'i Samoela eo foana. Nefa ny trosa, trosa mivosa, tena maty fosa, boka ny trosa ry piso a. Nefa ny trosa, trosa mivosa, tena maty fosa, matin'ny ompa ry piso a. Nefa ny trosa. Trosa miavosa, tena maty fosa. Boka ny trosa ry piso a, nefa ny trosa. Trosa miavosa, tena maty fosa. Matin'ny ompa ry piso a. Mahafinaritra be ny fifandraisana ato amin'ny tarika, misy ambiance hoy sisa ny fitenenana. Hoe mozika koa le le iainana ato a, de de mahafinaritra, ho anah manokana aloha ny ny vehivavy a tsisy hoe be be da be fa farafahabetsany ny anakiroa rehefa mandeha rehefa manao zavatra de de ohatran'ny hoe vavy tokana na hoe roa vavy zay ao anatin'ny ao anatin'ny tarika fa mahafinaritra ny fiarahana, Samoela mahafinaritra. Ny bandy rehetra rehetra koa mahafinaritra. Fa mandeha ny mandeha Alefasina. Zay kotiny de vidiny Soraparapa tsy fidiny Yeah. Mandeha ny mandeha Alefasina Zay e. kotiny de vidiny Sao bevoka tsy fidiny Yeah. Mandeha ny mandeha Alefasina. Zay kotiny de vidiny Soraparapa tsy fidiny Yeah. Ny zavatra tsapako tamin'ilay album farany ity, mitondra lohateny hoe Ravelona Ambanivolo, dia ao daholo foana ihany ilay ahafantarana an'i Samoela eo amin'ny tononkira, eo amin'ny gadona, fa somary mivoatra kokoa ilay izy nankaty amin'ny manaraka kokoa ny toetr'andro angamba no ilazako azy. Tsara ilay mozika, le le hira sy le tononkira koa ao anatiny misy zavatra be da be tonga dia hita hoe afaka ho entin'ilay izy eo amin'ny fiarahamonina, hafatra tsara afaka ho ampita any amin'ny olona, afaka ho raisin'ny olona tsara, dia le mozika koa tsara dia dia mahafinaritra ilay izy. Ny fijeriko an'ity album farany ity zao ana dia hitako hoe misy fivoarana be ilay izy satria na eo ara le le fototra iaingàna ny tazomina dia somary velarina kely ilay izy. Ny azo lazako azy angamba hoe varié kokoa zany ity album anankiray ity ny fijeriko azy, zay zany no maha-impression-ko an'ilay izy. Betsaka ny hira tena mahafinaritra ao anatin'le album vaovao aloha izany e! Fa ny eritreretiko hoe hira anankiray izay tena avy hatrany dia hambabo ny fon'ny olona, hira le hoe mambabo. Fa tsara enao tsara e, matarona enao tara e, mambabona enao babo e, ianao i. Tsarona enao tsara e, matarona enao tara e, mambabona enao babo e, ianao i. Manakorontana ny besin'ny maro, mampifamototra ny mampifangaro, masondriana ny reto mpandalo. aloha no misy, io aloha no eo, mila asiana tsikitsiky ô, zay zavatra miseho. Io aloha no misy, io aloha no eo, mila asiana tsikitsiky ô, zay zavatra miseho. Andriamanitra ambony ao. Ny hafatra kely teneniko amin'i Samoela angaha hoe tohizo ilay mozika fa milay. Matoa mbola tonga amin'izao dia milay izany ilay mozika ataonao. Dia izao izany teneniko an'i Samoela hoe tohizo foana ilay izy an, na na iza olona miaraka aminao eo, miara-manao mozika aminao ao an, dia tohizo foana ilay olona, ilay izy an fa ny olona afaka manao foana e, zay. Hay hafatra ho an'i Samoela hoe tena tohizo foana ry zoky a, tohizo foana fa mahafinaritra be. Ho an'i Sam, hitako hoe mitohy ilay revy a, tafita any amin'ny olona ilay zavatra tianao atao a. Fa za mbola mampirisika foana hoe mbola tsy fotoana fijanonana angamba izao fa fotoana fanohizana foana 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 an'ilay izy mba hanomezantsika fahafapo an'ilay mpankafy anao sy ny sy ny vahoaka rehetra rehetra e! Dia mahereza fa zay eo foana. Ny fasako ataovy ao andrefa-tanàna, ataovy mikasika ny lakamory, soraty eo ny tena ny fanantenana. Tsy maty aho akory fa mbola matory.